Kitro hifahatra ny firenena ny rano ary ilainy andavanandro ny fiainan'ny mponina na aiza misy azy. Antony tondrana ny vahaolana rehetra eo amin'ny fahafahana misitraka sy mahazo izany rano fisotro madio izany, indrindra fa any amin'ireo toerana sarotra toy ny any amin'ny tapany atsimon'ny nosy iny. Ho tohizana hatrany ireo ezaka natao eo amin'izay fanatratrarana ny tanjona izay, Jemima Radanella sy Mamra Samoely. Empoli isanjatin'ny Malagasy isitraka rano fisotro madio amin'ny taona 23 sy 2000, raha raika amby efapolo isanjato izany tamin'ny taona 18 sy 2000, ary Madagasikara madio amin'ny taona 25 sy 2000, ka hofoanana hatrany amin'ny 5 isanjato ny fangerena ankalamanjana, ary ny 5 isanjatin'ny Malagasy anana toeram-pivoahana. Isan'ny tanjona ho tratrarina ireo raha nambaran'ny ministran'ny rano ny fidiovana ary ny fanadiovana vaovao, Fidiny Avra Vokatra. Ho tohizana ireo ezaka ary atao miaraka ny fanatanterahana ny tanjona na andrenivohitra na ambanivohitra sy any amin'ny tapany atsimon'ny nosy. Eo ihany koa ny fametrahana ny tahirin-drano lehibe entina hamaliana ny filan'ny mponina eo amin'izay resaka rano izay. Ny le raha ara-pahamena aloha zany a mety tsy tena mifanelanelana amin'ny fotoana fa na ny tianivotanàna lehibe na ny any ambanivohitra na ny any faritra atsimo efa mandeha mira zotra ny ireo e ambararaika reo dia tsy tena misy hoe laharam-pahamehana hoana raha tsy hoe misy amin'ny tonga ny teny malagasy hoe tsy azo anoarana ka de force majeure mety arova ny endriky ilay izy a fa mizotra arak'izay ilay izy zany raha fitiana dia hoe ny an-tanàn-dehibe a ny any ambanivohitra ny any faritra atsimo sy ny any amin'ny faritra hafa mipetraka araka ny fiaraha-miasa ampiaramonatoka sy nandamina ny fitondram-panjakana malagasy azy zany. Raha zavaina zany ilay izy azavaina somary tsotsotra kanefa mety teknika ihany a ny tahirin-drano na ny hoe ressourcenao eto Madagasikara tsy hoe tsy ampy amin'izy satria tsy mihoatra ny folo isanjato ny rano mety hovelan'ny ranomasina dia ampy hanomezana rano fisotro madio malagasy rehetra ilay rano loarano renirano loarano ranomasina iny zany folo isanjato monja fa raha vonetsany dia afaka hanomezana rano madio ao amin'ny malagasy. Aiza zany le olana zany dia eo amin'ilay fomba fakany fanohanana an'iny a dia zay ilay fampiresahana teo hoe famoronana zany a tahirin-drano lehibe lak artificiela ohatra zareo amin'izay toerana mahamety azy a mametraka ny barazy hitazomana an'izany a isan'ny tetikady anankiray fahitantsika koa nefa ny hoe fandavahana zany ny forage isan-karazany zay tranga manerana Madagasikara hatrany nyvolovolontany ary raha eto Antananarivo zany efa hitantsika zany a fa atsaraina sy tena mahavaly a ny fenitra izy reo. Efa mandeha ny fifampiresahana miaraka amin'ny banky afrikanina ho an'ny fampandrosoana mikasika hotetikasa fametrahana tahirin-drano amin'ny faritra 20 eto Madagasikara raha ny fanazavana nentin'ny ministrin'ny rano teo aloha Ladislasy Adrien Rakotondrazaka izay vaaolana maharitra ihany koa entina hiatrehana amin'ny fiovaovan'ny toetrandro. Ho tohizana ihany koa ny tetikasa fitarihan-drano na pipeline izay atao any amin'ny tapany atsimon'ny nosy. Ary efa mandeha ny discussion miaraka amin'ny Banque Africaine de Développement tamin'ny herinandro teo a satria tena orientation an'ny firenena be dia be io a noho ny changement climatique tsisy choix mihitsika fa tsy maintsy tahirizina io a tonga ny inondation tahirizinana izy mba tsy manimba zavatra be dia loatra aty ambany tonga ny maintany a indray ny miantoka ny fanomezana rano ho ampiasaina na rano fisotro na rano ambolena na ampiasain'ny orinasa.